Ampiraviravona lehibe no iarabanantsika mianakavy amin'izao fotoana zao zay manaraka nyity fandarana ity satria izay dia mahatsapa amin'ny alalan'ireny message alefanareo reny fa sy amin'ny alalan'ny téléphone zay antsonareo anay fa maro nareo no manaraka nyity fandarana ity eto Antananarivo ny amin'ny faritany ny Tranapitan-dranomasina any na amin'ny télé zany na amin'ny radio na amin'ny YouTube zany dia maro nareo no manaraka nyity fandarana ity ny fanirene dia hoe andray zavatra ianao ho tahina tompo ianao amin'ny alalan'izao fandarana zao. Ny tenako pasteur André Alvarez pasteur Etina miarabanao amin'ity fotoana mahafinaritra ity miarabanao pasteur. Manona ny fiadanana tompona pasteur Alvarez dia miarabantsika mianakavy tokoa. Andao hivavaka atsika amin'izao fotoana zao. Raha io misaotra anao zay satria dia mbola notahinao indray afaka andalina soratra masina ianatra soratra masina mandray fitariana avy any aminao. Ny fandarana tahaka ny tompo dia isoranay be dehibe anao satria manokatra ny sainay ahafahanay mandray fepetra manokana ny amin'ny fitondran-tenanay ahafahanay mandamina ny fiarahamonina zay misy anay na ao atokantrano ao na ny amin'ny toeram-piasana na amin'ny toeram-pianarana na eny an-dalana eny dia fantatray misy zavatra ampifantarinao anay dia fantatray tokony ataonay ary ianao dia milaza manao hoe tenao milaza manao hoe fahendrena ny totalikevitry ny tenin'Andriamanitra mampitombo fahendrena fahalalana fatakarana ny teninao ka dia minsy matoko zay tompo fa tsy alamaina indray amin'ity fotoana anarana ity fandarana ity zao indray fa izavatra ho raisina indray hitombo indray zay hitombo indray ny traikefa dia hitondra fahasoavana eo amin'ny fiainanay zany. Misaotra Jesosy eo. Amen. Avakiko vetrany ary ny tenin'Andriamanitra pasteur ato amin'ny Exodus toko fahatelam-bolapolo andiny faharoapolo ka hatramin'ny farany zany amin'ny anaran'i Jesosy. Niny ataon'Andriamanitra hiaro ny zanak'Israely sy amponina azy soamatsara ao amin'ny tany Kanana. Diny faharoapolo. Indro izao maniraka anjely eo anoloanao hiaro anao any an-dalana sy hitondra anao any amin'ny fitoerana zay namboariko. Mitandrema eo anatrehany ka meno ny feony ary aza mampatesitra azy fa tsy amela ny fahotanareo izy fa ny anarako no ao aminy. Ary iain'ny feony tokoa ianao ka anao zay rehetra lazaiko dia ho fahavalonao sy ho rafindrafinao aho. Fandeha anoloanao ny anjeliko ka hitondranao any amin'ny taniny Amorita sy ny Hitita sy ny Perizita sy ny Kananita sy ny Evita ary ny Jebosita ary dia fongorako reny. Aza mekoaka eo anatrehan'Andriamanitra reny ianao na manompo azy na manao arak'izay araky ny nataony fa aringano tokoa izy ary torotoroy tokoa ny tsangamaty tsampony. Fa manompoany Jehovah Andriamanitra ao dia hitanao sy ny haninao sy ny ranonao izy ary esoroko aminao ny aretana. Tsisy ho afa-jaza anao momba ao amin'ny taninao ho tanterahako ny isan'ny andronao. Ampandehany fatahorana eo anoloanao aho ka mifanaritaka ny firenena rehetra zay alehanao ary ampiamboho ny fahavalonao rehetra anao aho ary ampandeha fanenitra eo anoloanao aho ka androka ny Evita sy ny Kananita sy ny Hitita eo alohanao ireny. Tsy androka azy eo alohana amin'ny taona ray aho fandrao lao ny tany ka iamaro amelanao ny bibidia. Tsy kelikely no androako azy eo alohanao mandra-pamarinao ka andovan'ny tany fa hatramin'ny ranomasina mena ka hatramin'ny ranomasin'ny Filistina no ataoko faritaninao ary hatramin'ny efitra ka hatramin'ny ony fa hanolotra ny mponina amin'ny tany eo an-tananareo aho ary androako azy eo alohanao ianao. Aza manao fanekena aminy na amin'Andriamanina ianao tsy oniny eo amin'ny taninao reny fandrao ampanotanao amiko fa raha manompo ny Andriamanina ianao dia ho fandrika aminao tokoa izany pasteur. Ya ity Exodus toko fahatelo amby roapolo ity moa zany ny pasteur andiny faharoapolo ity indray no ianarantsika izay nanomezan'Andriamanitra assurance antoka ozy izy ny lohateny hoe niny antohan'Andriamanitra hiaro ny zanak'Israely sy ny amponina azy eo amin'ny soamatsara ao amin'ny tany Kanana. Ny zavatra tiako resana dia ny hoe izay nampanantenan'Andriamanitra pasteur dia ho tanterahany. Tena zay rehetra nampanantenan'Andriamanitra dia ho tanterahany. Na inona ny olazain'Andriamanitra ao anaty Baiboly n'inona no tenenina
izay rehetrarehetra nampanantenan'andriamanitra de ho tanterahana ny teny izy andreto zanak'Israely reto pasteur Alvarez hoe hoentiko any amin'ny tany Kanana ianao tany tondra-dronosy tantely oninao ianao nomena ny toerana io de io pasteur na inona sarotry ny toejava-misy de ho tanteran'andriamanitra tamin'ny sabotsy lasa teo a de nampianatra tetsy amin'ny Coliseum de Madagasikara pasteur le hoe mandany Jeriko io andriamanitra io tena manana fomba fiasa tsy takatry ny saina ny zavatra nyteniko teto moa zany tamin'ny herinandro pasteur de ny hoe ny antso ny olona rehetrarehetra aloha zany tamin'ny herinandro teo anatrika ny fotoana etsy amin'ny Coliseum io ny antso ny mpanakarena ny antso ny mahantra hatram'izay tsika ny antso ny mahantra ny antso ny olona sahirana ny antso ny olona bokantrosa ny antso ny olona marary fa tamin'ny sabotsy teo tsika tena ny antso ny milliardaire io tongava mivavaka ny antony etsona an'ireny mpanakarena ireny pasteur de tsotra be satria misy fotoana Andriamanitra tena amindra arena ary misy amin'reto olona ireto ny nampalahelo zany pasteur Alvarez de zao tena hoe ny famatotra tamin'ny devoly izy tamin'ny arenany ny famatotra tamin'ny fanimpoantsampy ny famatotra tamina tsirariny tamin'ny tsirariny tamina kolokolo na zahoan'ny miliara de tadidio araky ny teniko teto maly fa tsy mahasoa anao reny rehefa ny arenanao ny famatotra tamin'ny fanimpoantsampy kalan'oro kolokolo ranomason'olo lalahelo tsy mahasoa anao sy ny taranako io arenao mety natsangana trano be anao na azo amina miliara ianao na azo tomobile ianao fa tsy mahasoa anao io mifamatotra tamin'ny alahelon'olo de natsotsika reny olo reny hoe tongava mivavaka fa mba hitahirin'Andriamanitra anao sy arovan'Andriamanitra andreo fa nananao reo fa tamin'ny asabotsy lasa teo koa de natsona koa ny mahantra sy ny olona mijaly sy ny olona sahirana hoe tongava koa ianao mivavaka fa izy famindran-karena fao be famindram-pananana fao be zany hoe tena nyresaky tsika ja tena miteny pasteur ny déclenchena teny miliara ho an'ny olona namonjy an'io fotaona io mety miezan'ny olona ho aza raha miteny an'izany azonao mety ozy izy ny olona tonga ndray le pasteur pappiresaky tony le pampana tena pokatolo fa ny déclenchena ny miliara nyetsehana ny miliara ary ny bakona mihitsy ho tonga any amin'ny olona miliara tsika raha miteny an'izany de mety teny ny olona hoe ho hitatsika eo zany de ho ia hoe tena ho hitatsika zany tena ho hitatsika zany fa ho tanteraky zany fa Andriamanitra zay napana tena igny ho tanterahany ireto zanak'Israely reto nge pasteur Alvarez hoy izy eo amin'ny andininy faharoapolo ozy hoe izao indro zao i Andriamanitra eto izao maneraka anjely eo andronao iaro anao eny an-dalana anina hony iaro anao eny an-dalana sy hitondranao any amin'ny fitoerana zay namboariko sy anina hony hitondranao any amin'ny fitoerana zay namboariko jerenao tsara ny tenin'Andriamanitra eto hoe izao no hitondranareo any amin'ny toerana zay namboariko idina ho hitoerana zay namboarin'Andriamanitra io hitoerana zay namboarin'Andriamanitra io ne pasteur Alvarez de tsy inona koa re fa io le toerana namboarin'Andriamanitra io tany Kananita teneniny tsara eo ambony eo jereo nge eo amin'ny 17 hoe fandeo anylohanao ny anjely ka hitondranao any amin'ny Amorita sy ny Etita sy ny Perizita sy ny Kananita sy ny Evita ary ny Jebosita de toizo ary de ho fongorako ireny jerenao tsara Andriamanitra no laza eto hoentiko any amin'ny tany Jebosita Kananita Evita Girgasita Perizita ianao omeko anao io tany io tany io nge pasteur ka tany misy tompony azonao tan'olona ne io tany Jebosita io tsany tany Kananita ary io ny tany manan-karena indrindra eto ambonin'ny tany io tany io tany misy pétrole io tany Israely amin'izao fotoana izao tany Kanana io Jerusalema io idiavany fe amin'ny Palestina io reo le mandidina rehetrarehetra io Moyen-Orient rehetrarehetra sy Proche-Orient io tany io tany manan-karena indrindra eto ambonin'ny tany zay no mahatonga ny Amerikanina miady an'io ny Europianina miady an'io ny Rosianina miady eo daholo ny fandrotehana ka io zany io tany io misy tompony
nefa hoy andriamanitra mantsy ny zanak'Israely hoetiko aninareo amin'ny fitoerana zay namboariko ho bataiko aninareo de zao ho roako reo olo reo ho fongorako reo olo reo de omeko anareo io andriamanitra no niteny an'izany eto ary zay ny asaiko tamin'ny sabotsy lasa teo ny teny ho afindra miliara alleloia asinao za pastera miteny an'ireny satria zay voasoratra ato e io miliara io ndraika volan'ny olona mpanararoatra e volan'ireo le mpanao tsirary ny mpangoroka reny eto Madagasikara reo e ireo teratany vahiny lasa teratany malagasy eto reo e le malagasy tena malagasy zany ohatra mipitrapitra mampalahelo kely eny azanao pitrapitra mampalahelo kely le tena malagasy de miady kely amin'ny freana 10,000 itsika nge pastery mezan'ny olona amin'ireny hoe freana 700 de akarina 10,000 de miady le malagasy question ary zato io ediavantsika io question ariary zato tsika miresaka ty ariary zato fa misy olona ny miresaka amina miliara azanao itsika miady ty ariary zato no ediavana ary misy olona mme atsika misy olona mme am'ireo olona miady ary zato reo io lasantsy miakatra 10 ny lasantsy miakatra 10 lasantsy defa miakapy atsika question na 10 ary misy olona mampiady atsika amin'io misy olona tena condamné-ny olona amin'io tsika hoe aza vela isaintsaina miliara reo olo reo fa ataovy saintsaina 10 reo olo reo ataovy misaintsaina ary zato reo olo reo mba fantatreo hoe fasana devola ngy io mahazo atsika io e condamné-ny devoly eo anaty ozony tsika condamné-ny devoly tsy hitsaky tsika ary kristianina malalisany ary za raha kristianina ianao mijeriny ty fandarany ty mampalahelo ianao raha ianao no miady amin'ny ary zato sy 10 zany aza manaiky ho alatsaky ny olona ao anatin'izany ianao maninona ny olona any miretsaka miliara 200 millions 500 millions 400 milliards ka miresaka 200 millions de dollars 17 millions de dollars 17 millions d'euros maninona tsika no miresaka ariary zato misy tetika adiny devoly paster atonga atsika tsy hitraka asana demony io ry kristianina aza varinao ianao aloha isondrotra am'izay isondrotany any io fa ianao mila miala amin'ny ary zato sy ny 10,000 sy arivo mila miala ao miresaka 25 000 ianao de mila miresaka amina miliara ianao mila miresaka million ianao fa aza varina miresaka ao amin'ny fiakarana lasantsy 10 zany asana devoly io de ianao varina ato amin'ny 10 ny olona ry varina amin'ny miliara de tsika varina amin'ny fanoko de tety ato ambany ato miady amin'ny receveur sy miady amin'ny taxi be amin'ny ary zato ny olona ry avelany ianao iny izy ty ho varina ato sy ifanoko de tety ato izy ary mandrombaka amin'ny miliara ihany ka nyresatsika tamin'ny sabotsy teo ny resaka fa izy fa mindrapanana fao be paster ary io tena resaka rapanahy ho afindro paster ary amin'ny asabotsy ho avy zao mbola anao an'izay fandaran'izay tsika ivavavaky tsika ibaiko tsika mandray ny herin'andriamanitra tsika fa tonga ny fotoana paster tena ifehezana izany vola izany ifindrany amina zanak'andriamanitra andriamanitra ny nampanantena zany eto hoy andriamanitra indro zao maneraka ny anjely eo anoloanao hiaro anao eny an-dalana sy hitondra anao tsindriny tsara izaho hoy Jehovah ny hitondra anao amin'ny fitoerana zay namboariko aza variny ianao raha lasaina bavy ny amina problema kely ato fa misy zavatra efa namboarin'andriamanitra ho atsika ao azanao ary nitsindriny ny baiboly tsara eo amin'ny 7:20 raha andeha eo anoloanao ny anjeliko ka hitondranao any amin'ny amorita sy ny etita sy ny perezita sy ny karanita sy ny evita sy ny jebosita de ho fongorako ireny Jehovah eto miteny iano lalana anao le asany pastera raha ianao zany ane ny asa amin'ny herinao e ivarotra amin'ny varotra io ka heritreritra miliara zany manofy atoandro ianao aza manao reviny gadra fa tsisy an'zany hôtely kely io ve ny amidinao de vola kely 250 000 isan'andro ny azonao de resaka miliara raha ny heriponao tsy possible zany azonao raha ikarama kelinao 2,5 millions isam-bolana io ve de iretsaka miliara ianao tsy possible zany fa hoy andriamanitra eto za andeha eo anoloanao
de ho fongorako ny fahavalinao de ho afisindrako any aminao ny arenany de io raha mijeriny io tantara io anao de jerenao lay fomba fiasan'andriamanitra eo amin'ny andininy fa vita amin'ny roapolo ange vakeo pastera sy ny andininy favalo amin'ny roapolo sy fasivy amin'ny roapolo ary fatelopolo ampandeha ny fatahoranay eo anoloanao aho ka ampifanaritaka amin'ny firenena rehetra zay aleanao ampifaninao ny ampifanaritaka amin'ny jehova mihitsy ny ampifanaritaka ireo olona zay nanao ny tsirarina ny teo amintsika teto amin'ity firenentsika ty toizy ary ampamboa ny fahavalinao rehetra anao aho ary ampandeha ny fanenitra eo anoloanao aho ka androka ny avita sy ny kananita sy nytita eo anoloanao ireny jerenao anjere le fiasan'andriamanitra tsisy asantsika mihitsy le izy azanao tsisy asantsika ny anjaratsika de ny makatoan'andriamanitra fotsiny fa jere ny asan'andriamanitra andefa fanenitra ao izy de androkatsika ampifanaritaka an'ireo le fahavalinao reo a ary za de milaza aminao pastera fa aorinan'le fotoana teny amin'ny collégium iny izy zavatra mitranga any ambadimbadika any misy zavatra mitranga amin'ny pastera de izy zavatra fisavoritana any mba hahafahan'andriamanitra mamindra ny fitahiny sy ny fananana ho amin'ny zanak'andriamanitra de jerenao ozy izy eto hoe andefa fanenitra raha ianao neny anao an'izany pastera tsy possible zany nefa hoy andriamanitra andefa fanenitra de io fanenitra io no androany jehova an'ireo le fahavalinao reo zany hoe rehefa mandeha le fanenitra de manomboka tsy tamana le olona eo am'le toerana azanao manomboka tsy tamana le olona de ohatra mifeny fanenitra ty tanany ty fa ndo ifindra de miala izy mifindra izy zanak'israely miamroso mandova an'le tany maka an'le tany lay fahavalo etsy le jebosita sy kaneta miamisitaka azanao de toy zange amin'ny andiny fa sivy amby roapolo de fa sivy amby roapolo tsy androka azy eo anoloanao amin'ny taona ray aho fa ndrao lao ny tany ka iamaro amely anao ny bibidy tsy kelikely no androako azy eo anoloanao mandra-pamaronao ka andova ny tany jerenao trao le fomba fiasan'andriamanitra tsy takatry ny saina hoa tsy hoe tonga de androany any ozy izy de tonga de horaitsinao daholo le zavatra rehetra azonao fa ozy izy mifolaza baiboly ho tsy kelikely ny androako azy tsy androany de androany reo tonga de foanako fa sao de raha foana eo reo ozy izy de iamaro ny bibidy de ihinana anao fa alefako tsy kelikely reo miamlevina tsy kelikely reo de miafindrako tsy kelikely aminao ny fitahina reo zany miavoaroka ao am'le tany de anao miamitsofoka aza raha azo paster alvaresina izy le fahavalinao miamisaka de anao miamitsofoka de tsy kelikely ozy izy ny androako an'le izy eo alohanao dia ianao miamitsofoka ihany dia ny afaranao ho azonao ny tany mandra-pamaronao le izy pastera io maro ny voalazam-baiboly io ary zay ny napaherezako ny kristianina zay rehetra nampanantenan'andriamanitra pastera ho tanterahany na manahoana sarotro zany ho tanteraka io ia mandeha tsy kelikely io de miamifindra tsy kelikely eo aminao le fananana sy le arena ho tanteraka io pastera alvaresa zava-dehibe pastera le fanazavana teo ary le famondranany arena ho aty amin'ny zanak'israely de tena ao am-pon'andriamanitra mihitsy ary tena tery mihitsy andriamanitra ary andriamanitra mihitsy miditra tsehatra hoe anjelin'andriamanitra zany nomelo lalana le zanak'israely eto ary fantatsika moa ny zanak'israely efa nandeha tamin'ny teo amin'ny tany efitra fa andriafo sy andraoana no nandeha teo an'lo zanak'israely andriamanitra mahery ary izy moa tsy atahotra tamin'izany fotoana zany pastera be dehibe ny mpanjaka rehefa vakina baiboly a be dehibe reo olona mpitondra firenena tam'izany fotoana zany rehefa hoe tamy any zanak'israely de miorooro sy matahotra satria andriamanitra no mialo lalana ny boky Isaia any izy de zao mivolazany teny hoe andeo anlohanao izy a andravina amin'ny totoana rehetra anorotoro ny idivy anapatapaka ny gadravarahana rehetra de omeko anao ny arenana fenina ozy izy sy ny rakitra ao mangingina ny boky Isaia misy zay teny zay hoe tena ao am-pon'andriamanitra mihitsy ny tahany zany pastera ary fifaliana ao an'andriamanitra mahita ny zanak'andriamanitra tahin'andriamanitra fifaliana ao an'andriamanitra mahita ny zanak'andriamanitra miainao anaty fahasambarana tsy mahafaly an'andriamanitra pastera mahita ny olona miainao anaty alahelo iainao anaty faharesena be dehibe ny kristiana am'izao fotoana zao milaza manao hoe tefa manahirana mihitsy ty miaina eto ambonin'ny tany ty fa aleoko ranka maty ny lanitra pastera tsy fanotsiran'ny olona resy amin'ny fiainana ny lanitra tsy fanotsiran'ny olona tsy tavavoaka teo amin'ny fiainana fa ozy ny ten'andriamanitra hoe zay maharesy no andova zany zavatra zany
ka fomba tokana ihany no fomba ahafahantsika mandresana zao tontolo zao mandresana am'izao fiainana zao de zao finonan'andriamanitra fanomponan'andriamanitra eto amin'ny andininy fa exodus toko fa telo amby roapolo pasteur andininy fa 5 amby roapolo de zao mivaky ny teny manao hoe fa manompo any Jehovandriamanitra ao de hitany haninao sy ny ranonao izy ary esoroky aminao ny aretana tsisy momba nao avajaza ao amin'ny taninao ho tanterahako nisan'ny andronao zavatra raha ihany takin'ny tompo pasteur de ny hoe manompo any Jehova manarahan'Andriamanitra mankatoava azy rehefa ny olona anankiray tena anompo an'Andriamanitra anaraka an'Andriamanitra ankatoan'Andriamanitra pasteur dia tsy le zavatra misy eo amin'ny fiainany amin'izao fotoana zao no tokony ifatohan'ny sainy sy ny eritrerina fa misy zavatra ka eo aloha ao pasteur efa man'Andriamanitra ao anazy misy zavatra hoe hitany haninao firy zao ny olona mijaly aman-kanina amin'izao fotoana zao pasteur hanina hohanina anio de davina anio hanina mba hohanina de mizara fa mihinana moa fa tsy voky akory hanina hohanina de zay mafen'ny kibo no atao fa tsy mamisy an'izany hoe mampatanjaka sy mampahery zany miady amin'ny hanina be de be ny olona miady amin'ny hanina amin'izao fotoana zao satria tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra satria tsy manompo an'Andriamanitra be de be ny olona amin'izao fotoana zao ny rano sotrony dia rano maloto rano tsara-pahasalamana nefa ny araka ny tenin'ny pasteur teo ny hafa ria mifaly manisa miliara migiabona amin'ny arena sy ny fitahina ny akamaroantsika malagasy eto miady amin'ny arizato sy ohatrany varina miady anatin'le problème kely mampalahelo pasteur fa eto amin'ny tantsika eto Madagasikara eto be de be ny olona tsy misotro rano madio rano maloto io pasteur ary efa nisy fotoana nanakany tsy tany atsimo tany pasteur fa ny rano sotrona any hitatsika amin'ny télé any koa reny reportage amin'ny télé reny fa io rano maloto tena rano mavomavo be io io rano sotrony olona tena zava-doza ny miala amin'io Andriamanitra io pasteur zava-doza mihitsy miala amin'io Andriamanitra io satria misy fiantraikany amin'ny hanina hohaninao zany rehefa tsy manompo an'io Andriamanitra io ianao ary misy ny olana misy hanina tsara be eo ambony latabatra io pasteur hanina tsara be hany pitoloha tena hanina mafilotra be daholo karazana hanina matsiro isan-karazany fa tsy afaka mihinana an'io akory ianao voafetra ihany ny zavatra azonao hohanina tsy azonao hohanina ny zavatra any ambanin'ny tany tsy azonao hohanina ty any ty tsy azonao anyty karazana zavatra isan-karazany ty vokatry ny tsy fanompoana an'Andriamanitra na afaka mihinana ihany ianao fa misy aretina ny aminao any zay ozy ny dokotera ianao tsy mahazo mihinana an'ty tsy mahazo mihinana an'ty tsy mahazo mihinana an'ty ianao fa raha mihinana an'io ianao de marary ny tsinainao ary hotapahana ny tsinainao hiditra hôpitaly ianao zany misy karazan'olona zany pasteur tena rehefa tsy manompo an'Andriamanitra io de tena miaina anatin'ny fijaliana fa ho an'ny olona anankiray kosa pasteur rehefa manompo an'Andriamanitra ninninona toerana misy azy mety mandalo hevitra izy amin'izao fotoana zao mety mandalo an'andro migaingaina mety mbola tsy azo le zavatra nampalenteny amin'ny tompo fa ny ray andro any pasteur na hoela na anky na araka ny teninao teo hifindry io arena io pasteur hifindry io ary tsy maintsy mifindry io arena io ny zavatra zay noarin'ny jebosita sy ny kananita sy ny perizita ny kananita zany pasteur rehefa manao trano tsimba trano tsotsotra ny kananita pasteur dia olona lavatsanganana manampaizana zany hoe ny zavatra naorindreo kananita reo zany tsy zavatra tsotsotra hoe mampalahelo na hoe zara fa vita fa zavatra faran'izay tsara mihitsy ary reo zavatra naoriny kananita reo no tian'Andriamanitra ho afindra ho amin'ny zanak'Israely ka ianao zay mandalo ady amin'izao fotoana zao mandalo tany efitra mandalo fizahn-toetra ianao raha mbola heninao manompo an'Andriamanitra ianao de aza mijery zavatra mitranga aminao androany fa manana ianao finoana fa ho afindra amin'ny tompo aminao reo arena sy fahasoavandreo pasteur zay le izy pasteur Alvarez misy zavatra tsy ho vitatsika mihitsy Andriamanitra zany pasteur eo aneno indraindray manahirana amin'le tontolo mpivavahana pasteur mahatonga ny olona milaza hoe fivavahana tsy nanakanina azonao satria ny mahatonga ny olona milaza n'le hoe fivavahana tsy nanakanina de zao ny terina marina le olona mihitsy ny tsy mino an'Andriamanitra ny zavatra mahazaratsika foana mako hatramin'izay ary nitezainatsika de zao manana diplôme ianao manana diplôme maromaro ianao de mahita asa de mikarama ianao de nikarama io ny velomana de nikarama iny no ananganana nyty ananganana nry zay ny zavatra hitan'ny olona mivarotra ianao de raha mahazo tombony ianao ohatra 100 000 isan'andro de normal ianao zany raha mahina kanina de ny sakafo laninao zany
izay refi ny vola azonao isan'andro ihany azanao zay ny any ny olona zay ny hitany ny olona fa ny olona tsy mino an'izany hoe Andriamanitra manofagakany zany ary eo le izy paster rehefa tsy mino ianao fa Andriamanitra afaka manofagakana rehefa tsy mino anao fa Andriamanitra mavita zavatra de na tianao na tsy tianao tsy maintsy nihery ny fahaizanao ihany ny ampiasainao ny atsembohanao ihany ny hinananao hanina ny atsembohan'ny tavanao ihany ny hinananao hanina tsy maintsy niherim-ponao ihany ny hinananao hanina ny olona rehefa tsy mino an'Andriamanitra pastera de tsy maintsy zay azonao za mahita an'ireny le olona reny nge pastera hitanao le olona mitarika sarety reny vao ankeo maraina mahita olona vao maraina beby mihitsy mahita olona mitondra sarety vao maraina feno briky le sarety kely feno briky de le anankiray misitony eto anoloana ny telo lasa roa lamy manosika amin'ny lohany avy ao arina manosika le sarety avy ao arina miaka-piakarana oza hoe rehefa tsy mino an'Andriamanitra ny olona de tsy maintsy reny tsy maintsy ny hoe zay tsy manana afa-tsy ny herin'ny sandrinay sy ny atsembohanay ihany ny nanana akany tsy maintsy zay ny ao an-tsairinao rehefa misafidy an'izay moa ianao inona ny azo atao fa toy izy ny lalana azonao rehefa tsy mino an'Andriamanitra ny olona de tsy maintsy ny diplômany ihany ny fatany tsy maintsy ny diplômany ihany hoe za manana diplôma bac plus 5 plus 4 no za mila mikarama 3 millions farafakeliny tsy mahalala fa tsy zay ianao diplôma bac plus 4 karama 3 millions tsy ary tsy afaka mihoatra ny 3 millions ianao ny olona rehefa tsy mino fa mavita zavatra Andriamanitra de tsy mahalala fa tsy ny tombom-barotra azonao isan'andro ianao zao ny tombom-barotra azonay 500 000 isan'andro 250 000 isan'andro de mijariny eo ianao de tsy mahalala fa tsy matematika ianao plus 6 mois rehefa tsy mino an'Andriamanitra ianao de tsy maintsy eo fa ny olona raha tena mino an'Andriamanitra de mino fa misy mifagakana ary mino izy fa misy mifanampian'Andriamanitra ary zany daholo pastera reny olona tomitsika reny re olona be da be io azavaiko tsara itsika rehefa mpitona olona eto amin'ity onjam-peotina eto amin'ny télé de mandrakariva ny olona tomitsika eto ange io manko pastera ny olona le miteny le hoe tony le fivavahan'ny pastera mangoroka reny pastera mangoroka reny zany hoe ianao le mpitarika zany no mangorona zay fijeriny olona alain'ireo pastera reo fa folo-karenan'ny olona alain'ireo pastera reo ny volan'ny olona le olona efa mahantra mampalahelo mbola alainy ihany ny volany marina zany pastera ireny olona tomitsika eto reny nge mandrakariva de olona mahantra itsika rehefa mitona olona eto raha miremarke ny olona 90% ny émission antsika 90% de hoe ianareo boka nytrosa tongava ianareo mahantra tsy mihinan-kanina tongava ianareo fadira novana tongava ianareo misarabady tongava ianareo mikorotana tokantrano tongava de reny tokoa ny olona rehetra fa tonga pastera olona boka nytrosa olona mahantra anana ny banky trosa ny asasany banky efatra indray manana trosa aminy mialany reo olona tsy mananasy reny olona tsy mananasy reny nytombontsika eto reny olona tsy manam-bola tsy manan-koanina fijery tsy miangatra inona moa pastera no vola horofina am'ireo olo reo tonga ao am-piangonana izy nanyrakitra ataony tsisy olona inona moa no angoronina ao am'izany ny arenany tonga ao am-piangonana izy banky efatra indray manana trosa aminy arena inona moa ny trofina no horofina ao am'izany olona zany pastera jereo amin'ny fotsy miangatra ireo olo reo ny hofatrano ny enim-bolana tsy voaloha marobe ny olona tsy manana ofatrano raha lazainareo fa mpangorokarena mpitondra fivavahana arena inona no alaina am'izany olona tsy nalo hofatrano enim-bolana zany arena inona no horofinao am'izany raha lazaina fa mampangorokarena ny pastera arena inona no horofinao amin'ny olona zay efa lany vola 10 taona tany amin'ny hôpitaly izay efa nitsifony hôpitaly tsy nividim-panafody ny volany lany hatramin'ny fananany tonga ao am-piangonana izy miaraka amin'ny efa mitongilana vokatry ny fahantrana ny aretina tsy sitrana firena taxi ary fampitedavana hitondra ny olona eo arena inona no horofintsika amin'ireo olona fadiranovanay efa lany fananana tamin'ny aretin'ireo
fa izao tsotra be izy tonga eo tokoa reo olo reo mahantra tonga eo tokoa reo olo reo lany vola tonga eo tokoa reo olo reo bokany tsoso tonga eo tokoa reo olo reo tsy mahalofa-trano tonga eo tokoa reo manano tena arkamboty ny lozam-bady fa fotoana foy ireo miofa fotoana foy ireo miofa de ohatsy izy ny olona jereny pastera ny manana 4-4 jereny pastera ny manangona zao jereny pastera ny bekibo ohatranay misimisy kely asinareo zany normal zany pastera satria le olona ny ofa ozy izy ny olona mana hoe alainy le fa pastera fa folo-karenany kinona ny olana am'zany inona ny problème am'zany tonga teo izy pastera tsy nisy asa izy latsa mivavaka teo lasa nikarama 15 millions par mois tampotampoka izy mahita 20 millions tampotampokeo izy nalofa-trano tampotampokeo voalohany daholo ny trosa amin'ny banky tampotampokeo ny fiainany miovao anaty fotoana foy ka inona ny olana am'zany raha mandony fafolo-karena izy fa tsika aloha tsorona pastera tsika tsy fafolo-karena zany tsika tsy mandray fafolo-karena zany ny olona ao amintsika pastera mandoa be lavitra ny fafolo-karena aloha de mariany zany any amin'ny fiangonana hafa angamba manao fafolo-karena fa ny ao amintsika tsy mandoa fafolo-karena zany ny ao amintsika misy miatsasaky ny karamany an'ny olona misy aza ny any sasany manao voady mihitsy hoe za pastera 20 taona tsy niasa 10 taona tsy niasa ka nanao voady zay fa raha vao eritsereto fa misy olona vao mivavaka herinandro angeo pastera vao herinandro de tapabolana mivavaka tonga de mahita asa de misy am'ireny olona ireny ny teny hoe manao voady zay fa nkaramanay ray volana omena ian'Andriamanitra tsy fafolony zany tsy fafolony zany ndra iandro zay anabavy anakiray zay eritsereto tsy miasa nandritsy ny 5 taona tonga de nahita karamana 18 millions par mois 18 millions par mois karamany tonga de natotony tao ty pastera ozy fa nanao voady hoe raha vao mahazo asa eo de ny karamako voalohany meko an'Andriamanitra ka normal zany ny olona rehefa metehatra an'Andriamanitra pastera de misy fahagagana azanao fa ianao raha vao tsy metehatra amin'Andriamanitra zany tsy maintsy miatsy ambohany tavanao ny hinananao hoanina tsy maintsy miady mafy ianao vao mihinan-kanina tsy maintsy mizestery anao miaraka amin'ny ozony ny anay sandranay ihany ny anay ny herinay ihany ny herim-pona ihany de mijanona eo mijanona eo azanao ny olona rehefa tsy mino an'Andriamanitra de tsy maintsy ny diplomanao ihany ny fantatrao ny olona rehefa tsy mino an'Andriamanitra tsy maintsy ny tombom-baritra ao ihany ny fantatrao fa ny olona rehefa mino an'Andriamanitra de tsy maintsy misy ny fahagagana de normal ny pastera nge pastera raha mahazo 4-4 ka ny olona tahin'Andriamanitra ko tahin'Andriamanitra ary le mpivavaka de manao izy ary tena manao de enao ndrevy no tezitra am'zany izy ary manao de tena fifaliana koa ny andraisana an'le izy satria tsy olona mahantra ny manome anao fa olona efa tahin'Andriamanitra le olona efa lanny aretina ny volany lanny vidim-panafody ny volany lany tamin'ny fitsabona ny volany tsy nanany izy tao tampotampoko izy tsy amperinandro sitrana ny aretiny rehefa sitrana ny aretiny jerenao nge pastera ny tombontsoa am'zany tsy mividy fanafody tsony izy ny karamany lasa ny hoaniny am'izay ny karamany lasa am'zay izy nanangan-javatra de normal izy pastera raha misy fotoana mankasitraka anao amin'ny alalan'ny volany satria latsa misy zavatra be dabe mio ianao nge rehefa salama tahina hatramin'ny ara-bolanao fa ianao rehefa marary bokany trosa anao ka io pastera misy ny atao fitahin'Andriamanitra fa ny olona tsy mino an'Andriamanitra tsy matsapa an'izany ianao raha io fivavahanao malemilemy mivavaka malemilemy ataonao io tsy atsapa fa olona tena mivavaka ny mahita an'izany fitahin'Andriamanitra ny tena mivavaka reny fijoroana vavolombelona hitantsika eto reny tsika nge raha mitory an'izany eto pastera tsy hoe mitantara an'izany fotsiny fa reny olona be da be hitanareo reny eto reny hoe miova amin'ny fiainany tahin'Andriamanitra nazo marina fa ohatrany hoe indraindray le zavatra resan'ny olona eto indraindray na 500 000 moa zany mety hoe me ianao mety mena satria zay raha etsy koa inona fa zava-dehibe am'le olona zany pastera satria izy tsy nanana ninona teo mba manana raha etsy mety hoe mbola miresaka izy 1,5 million de zany inona ka zay 1,5 million raha navita trano nga mosany tsy navita trano daholo fa saintsainy fa nisy tamin'ireo olo reo fa saika 4 000 natory etseny
nefa mba navita trano izy mba hita mijoro vavolombelona mety tsy tsara noho ny tranonao ny tranony mety tsy vila tahaky ny confort tahaky ny tranonao ny tranony men'andriamanitra azy fa faly izy fa nahazo zay le fitahin'andriamanitra paster ary entitsika ireariana ireny anomezamboninahitra an'andriamanitra reny fijorony vavolombelo reny miasa andriamanitra manova fiainan'andriamanitra melohany amarana azy paster alvarisa andininy fa raiky amy telopolo le exodus teo toko fa telo amby roapolo andiny fa raiky amy telopolo de zao mivaky ny teny hatramin'ny ranomasina menaka hatramin'ny ranomasina filistina no toko faritaninao ary hatramin'ny efitra ka hatramin'ny ony fanolotra miponina amin'ny tany eo tananareo aho ary androko azy eo anolohanao aho eto any paster dia andriamanitra mihitsy no mameny gadasitra le firenen'ny Israely hoe hatrany amin'ny ranomasina mena ka hatrany amin'ny ranomasina filistina ka hatrany amin'ny tany efitra ka hatrany amin'ny ony hatrany ony Efrata zany hoe tena malalaka de malalaka ary amin'izao fotoana zao moa ny raha ny Palestina any raha miady moa zany ny firenena samihafa hoe hosorona teo Israely aza faharitanareo lasanay makatsy makaroa miady zany le tany any ny tena marina gadasitra io zany de io ohatra amin'ny ranomasina menaka hatrany amin'Andriamanitra tiana mbara de zao paster rehefa Andriamanitra no mametraka anao amin'ny toerana ray paster rehefa Andriamanitra no mametraka anao hoe zao no navoaka anao ento ianao ho tahiko ianao rehefa Andriamanitra no miditra tsehatra mametraka anao amin'ny plasy ray de tsisy olombelona mihitsy paster afaka analanao amin'ny toerana io tsisy olona afaka hiady aminao zany tsisy na de ataoko hoe na iza rehefa Andriamanitra ny hoe momba anao zay raha Andriamanitra momba atsika izy natohatra atsika raha Andriamanitra no tantana anao mametraka anao ohatra hoe tsy fantatry amin'ny toeram-piasana ray na toeram-pahefana ray na ny amin'ny tany tany anankiray de rehefa Andriamanitra no nametraka anao teo ary zay ny ilana miaraka amin'Andriamanitra satria raha vao tsy Andriamanitra zany mametraka anao amin'ny toerana ray de mety afaka hipetraka amin'ny toerana io ihany ianao ohatra toeram-pahefana zany paster ohatra zany fa ny finjaranao teo dia matsiravina ozy le paster anankiray zay hoe ninjera avy eny ambony iny amin'ny 17e étage izy de ny lohany nandeha mialoha zany hoe ratsy fiafara ratsy ny fianjaran'ny olona anankiray raha ohatra ka hoe tsy miaraka amin'Andriamanitra ianao mipetraka amina toerana ray fa raha Andriamanitra no mametraka anao amina toerana ray paster na Andriamanitra manomboka manandratra anao de tsisy asakana mihitsy paster fijeriny olona aloha amin'ny voalohany hoe zay ianao ve tsy makay zany ianao hoe fantatray ianao hoe diplômanao fantatray ny toerana efa nalehanao fa rehefa Andriamanitra no miaraka aminao paster rehefa Andriamanitra nametraka anao amin'ny toerana ray tsisy mahongotra zany ianao paster tsisy mahongotra ary tsy maintsy tafita rehefa Andriamanitra no laza aminao hoe zao zay hoe le miaraka amin'Andriamanitra ny olona langetsy mbola mety mino ny sasany fa ho hitanao zany io zany paster marina le tenin'ny tompo hoe roako tsy kelikely izy io ka le hitanao no mahatonga ny olona tsy de tena mbola taitra am'le fivavahana le izy le mandeha tsy kelikely zay le fiasan'Andriamanitra ohatra nefa le tsy kelikely fa nazanynaty zany no tonga any amin'ny faratapony izy fa za miteny aminao aza miandra an'izay raha lasa nabafadeny zao hoe ndao an'olo tena ndao hivavaka fa tompo tianao tompo anangana anao de hivavaka tsika isorany tompo misaotra indrindra raha eo no ny fahasoavanao sy ny fitahinao faly zay tretrika izay ravo zay satria ianao de mampianatra anay ary mame fanantenana mandrakariva fa ny fiainanay de miara-miakatra aminao zay nampanantena anao tsy maintsy tanteraka ary zay no lazainao tsy maintsy tanteraka nahoana moa zay tompo no ampedininy devoly miady amin'ny ary sy ny 10 tsy manaiky an'izany zay satria misy olona ny milalao amina miliara de zay ampesoniny aty ambany aty tsy manaiky an'izany zay tompo zao no izy mihiratra amin'ny masom-pananay ankehitriny ary ny fitahina tsy maintsy miverina ao amin'ny zanak'Andriamanitra ny fitahina tsy maintsy tonga amin'ny zanak'Andriamanitra ny fitahina tsy maintsy raisy ny zanak'Andriamanitra ary raisinay zany manomboka izao raisinay zany manomboka izao raisinay zany manomboka izao misaotra indrindra tompo hotahinao reto foka pijerina fandarana hotahinao izay tsiraray avy hotahinao ny mpiaino rehetra rehetra amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy tompo misaotra raha io amen zay paster ny azo ndresantsika amin'ny raha teto androany hotoizatsika ny fandarana ary selopony tompo paster manaraka veloma tompo ny zavatra andresana fotsiny zany de tsotra be mbola averiko any fa izy fifaninanana manokana atoato ny amin'ity fandaratsika ty izay horesantsika eto ihany toeny amin'ny manaraka fifaninanana zay andraisana valo soa isam-bolana
mikasika ny lesona zay ny anarana teto foana paster mametraka mandrapena mandrapitafy tain'andriamanitra tompoko ele madabra